Mitoy ny fitsidehan'ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina ny faritra Atsimo. Nitsidika ny tao Tsiombe sy tao Toliara ny filohan'ny Repoblika androany. Tsy ho farany amin'ny fampandrosoana intsony Toliara fa ho voalohany, hoy ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina nanoloana ny vahoakan'ny Toliara. Manohana ny zotra mpividianana mangarahara, azo antoka sy tsy mitanila, andraisana rehetra anjara ary ao anatin'ny fitoniana ireo vondrom-pirenena sy maso vahiny monina sy maseto Madagasikara raha ny fanambarana iombonana nataon'izy ireo. Nomarina androany ny fetin'ny Pentecôte ho an'ny mpino kristianina. Mbola tafiditra anatin'ny fankalazana ny fetin'ny paka ny fetin'ny Pentecôte. Feno hipoka avokoa ireo fiangonana andritra ny fotoam-pivavahana androany. Faly mitsidika ny tokantranontsika indray amin'ity alin'ny alady fa simba ifono ny volana May ity. Ampitiavana ihany koa no hiarabanantsika rehetra tratra ny fetin'ny Pentecôte tamin'ity androany ity. Tonga soa eto amin'ny fampalalam-baovao mivavaha ianao amin'izao ora izao ary asaiko ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Araka ny narahantsika tamin'ny lohatenim-baovao teo, tsy ho farany amin'ny fampandrosoana intsony Toliara fa ho voalohany, mitsonjo ny Toliara sy ireo mponina ao amin'ny filoha Andry Rajoelina izay tonga nanolotra ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro sy ny lalana mirefy fito faingo enina kilometatra vita ao an-tampon-tanànan'ny Toliara androany. Manadiady izay angom-baovao izay any an-toerana Judicaël Randriandrina sy Ando Rajandraibe. Voarahantsika ny mahakasika izay rehefa vonona ny sary fa izao kosa isika dia iresaka manodidina ny fetin'ny Pentecôte izay. No marina androany ny fetin'ny Pentecôte ho andro mpino kristianina. Mbola tafiditra amin'ny fankalazana ny fetin'ny paka ny fetin'ny Pentecôte 50 andro taorian'ny fetin'ny paka izay nanamariana ny nilatsahan'ny fanahy masina tamin'ireo mpianatra tao Jerosalema. Angom-baovao eo amin'ny sary ny anjara Rajaonarivelo. Fety lehibe ho an'ny mpino kristianina ny fetin'ny Pentecôte, fety voadidina tokany eglizy hoamasinina izany raha ho an'ny finoana katolika. Saika feno hipoka avokoa noho izany ny fiangonana nandritry ny fotoam-pivavahana ny tanterahana androany. Amin'ny mahafety lehibe azy dia nylokomena avokoa ny fandravahana ny fiangonana tamin'ity androany ity. Ny fetin'ny Pentecôte izay mbola tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny fetin'ny paka, fankalazana ny dinan'ny fanahy masina tamin'ireo mpianatra tao Jerosalema 50 andro taorian'ny fetin'ny paka. Pentecôte. Avy amin'ny teny greka pentecostes 50 andro taoriana nitsangana kristy tamin'ny maty ny dikan'izany pentecôte zany ary 40 andro taoriana ny ascension fety lehibe tokoa ary fety ny fanantenana ho an'ny kristianina ny fanahy masina andriamanitra ao amin'ny trinité masina ny fanomezan'ny fanahy masina fito ny tena karazaina androany. Nampanantena ny tompo tamin'ny nitrahany afatra farany teo amin'ny tany mbono oliva. Mahasoa anareo ny andehanako mandehana toroany evanjelatra ny amparavazantany indro ao eo nareo mandrakariva amin'ny varapatonga ny fara zao tontolo zao. Tanterahiny zany fa zay voalazan'ny tompo tanteraka avokoa ka androany a io fety lehibe mena midorehitra anambarany asan'ny fanahy masina afo mandoro manazava mandevina ny ratsy. Aorian'ny fetin'ny Pentecôte no marina androany dia miverina ho alady tsotra amin'izay ny litorjian'ny fiangonana manomboka amin'ny alady herino avy izao. Manodidina ny zotra mpividianana kosa indray manohana ny zotra mpividianana mangarahara azo antoka ary tsy mitanila andraisany rehetra anjara ary ao anatin'ny fitoniana ireo vondrom-pirenena sy maso vahiny monina sy maseto Madagasikara raha ny fanambarana na iombonana nataon'izy ireo ny zoma lasa teo anatin'ny vanim-potoana ny fampielezan-kevitra isika ary midika izao dingana izao fa ao anatin'ny fanamafisana orona ireo andrim-panjakana i Madagasikara ary fotoana manan-danja izany ho an'ireo firenena mpiraimiombona antoka amin'ny Madagasikara. Nankahery ireo olom-pirenena rehetra mba handray anjara mavitrika amin'ny latsabato izay ho ataony 25 meo avy izao ihany koa izy ireo raha ny fanambaran'izy ireo hatrany. Izao kosa ary sika dia anaraka ireo vaovao makasika ny fampielezan-kevitra. Teto anoloany Tsangambato no ny famotoana tamin'ny vahoaka nalokisa ny kandida ho solombavam-bahoaka no Antsirabe voalohany laharana fahaefatra anaty bulletin tokana tarihiny Désiré Razafindrimaro natolotry ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina omaly. Rakotra volomboasary arak'izany ny tanàna.
Matsapa ireo fampandrosoana tamin'ny alalan'ny fananganana fotodrafitrasa sy ny tanitsorokarato sosialy maro nentin'ny fitondram-panjakana ny vahoaka ary maniry ny toizana izany. Resy lahatra izy ireo fa ny fifidianana ny kandida laharana fahaefatra ihany amin'ny fahasivy amby roapolo ny volana mey izao no vahaolana hitondra fampandrosoana betsaka eto amin'ny tanàna an'Antsirabe. Resy lahatra ny voaka an'Antsirabe ary voaka an'Altisa ny tonga androany nanaporofo fa maro ny asa efa vita na ny fotodrafitrasa na ny lafiny sosialy fampandrosoana ny tanàna Antsirabe ka tapa-kevitra ny vahoaka fa hiara-dalana amin'ny kandida nimero 4 miaraka amin'ny fitondram-panjakana mba hitohizana izany asa fampandrosoana izany tetika asa ary velona ran'ny filoham-pirenena ihany koa ny jerin'ny sosialim-bahoaka amin'izao mandany faharoa izao ka tsapa fa resy lahatra ny olona anoy izay ezaka ho an'ny fampandrosoana irosoana amin'ny tsaratsara kokoa hatrany. Mitombo isa isan'andro ireo mpanohana sompomba ary mpampandany ny kandida ho solombavam-bahoaka laharana fahaefatra anaty bileta tokana eto Antsirabe. Velo rano no ataon'ny vahoaka ny hanao podroa amin'ity fifidianana ity mba hanatrarana ny tanjona dia ny hoe I love Antsirabe isika tsy maintsy mandresy ary Antsirabe tsy maintsy mandroso miaraka amin'ny fitondram-panjakana. Tsy misy adihevitra hoe ny vahoaka ny nanisana soavy masoandro fa ny kandida Naivra Olodinina trano no hotohanany amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny 25 mai izao. Natsapa izy ireo fa tena nanana solombavam-bahoaka niasa ny tsinjony madinika teny amin'ny boriboritany fahadimy ary indrindra nanana ray aman-drenim-pia nanana ny solombavam-bahoaka Naivra Olodinina mivady. Toy ny fokontanirehetra izay nandalovany dia tora jofo volomboasary indray teny amin'ny fokontany nanisana soavy masoandro izay nanaovany ny fampelezan-kevitra androany. Nandritra ny fampelezan-kevitry ny kandida Naivra Olodinina teny nanisana no nanamafisany fa misy ny kianja fanantenana fahafisainga eny an-toerana andraisana ny vahoaka hahafahana miaino ny etahitan'izy ireo fa indrindra anaovany tatitra ny asa vitany. Teny amin'ny fokontany soavy masoandro kosa indray dia nanamafy ny kandida Naivra Olodinina fa voarainy avokoa ny etahitan'ny vahoaka eny an-toerana toy ny fanamboarana lalankely mbola tsy vita, ny olan-drano ary ny fanamboarana kianja filalaovana tsipikanety be. Mitovy ny tadin-dokanga ho an'ny fokontanirehetra manerana ny boriboritany fahadimy dia ny hoe podro Naivra Olodinina. Vavatenina mandroso ny tanjona ho ny kandida laharana voalohany volomahazaka Felix Boris izay natolotra ny fivonana isika rehetra miaraka amin'ny andrirajoelina atao anatin'ny distrikan'ny Vavatenina. Mitohy hatrany ny fitetezina sy fidinina ifotiny atao amin'ireo kômina sy fokontany atao anatin'ny distrikan'ny Vavatenina. Teto dia ny kômina Ambidy Mangavolo sy ny Manakambahiny indray no nanoizan'ny kandida laharana voalohany ny fampelezan-kevitra raha ho an'ny distrikan'ny Vavatenina. Ny fanamboaran-dalana mampitohy ny Sahatavy sy Ambody Mangavolo ary ny fametrahana poste avancé ao Ambody Mangavolo no anisany nanamarika ny fidinana ataon'ny kandida laharana voalohany. Anisan'ny notsidiana ihany koa ny teto amin'ny kômina Manakambahiny raha nita ihany koa dia nampitarainareo vahoaka teto Manakambahiny ny anamboarana ny Brown Kômina ka nangatahan'ny fokon'olona tamin'ny kandida laharana voalohany volomahazaka Felix Boris mba hanatsarana ny trano izay namboarina. Avy hatrany dia tsy nisalasala ity farany fa nanolotra seza 20 isa mialohan'ny fanamboarana izany. Manantena fampandrosoana ary mahatokony kandida laharana voalohany ireo vahoaka amin'ny distrikan'ny Vavatenina satria izy irery ihany no andinan'ireo vahoaka aty an-toerana fa hanampy azy ireo ary tafiditra anatin'izany mba hisitrahan'ny vahoaka amin'ny kômina Sahatavy raha fisotro madio izay antoko ny fahasalamany. Ny kandida laharana voalohany volomahazaka Felix Boris natolotra ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ihany no kandida tokana nahazo ny tsodrana avy amin'ny filohan'ny repoblika ho kandida solombavam-bahoaka atao anatin'ny distrikan'ny Vavatenina izy izay mitondra ny laharana voalohany anaty bileta tokana. Lafy mba ho afatanteraka kosa indray no eken'ny fandarana asa GRMA ny anatanterahana ireo tetikasa miompana amin'ny fisoroana sy fiomanana amin'ny vokadratsy sy ateraka ny fiovaovan'ny toetrandro eto Madagasikara. Tetikasa telo amin'ny dimy natolotry ny fitondram-panjakana ity nahazo natoana ity. Nisy moa ny herinandro teo ny fionana niarahany sampandraraha misahana ny ameany ao anivon'ny primatiora sy ny orinasa anatanteraka ny asa. Fanadiadiny Andriniana Martina eo amin'ny sarin'ny setra Andrianabo. Nandritra ny COP27 no tanterahana ny volana novambra 2020 no efa nanaiky ny anoana ny Madagasikara miompana amin'ny fahaiza-miatrika ny fiovaovan'ny toetr'andro ny fandaharana sa GRMA. Ny septambra 2020 no nisiny ny fifanaikaim-piara-miasa ka tetika sa 5 no nangatahany fitondrana malagasy fanohanana tamin'izany. Ny telo amin'ireo no tanterahana araka nitatitra ny sampandraharaha misahana ny ameany eo anivon'ny primatiora.
Tafiditra anatin'ireo tanterana ny fanaovana andrana, iomanana amin'ny loza ateraky ny tondradrano sy ny rotsakorana, ny fandiniana ny fiatraikan'ny fiovavan'ny toetr'andro amin'ny toekarena eto Madagasikara raha ny fanazavana. Ny ifantohan'ny fiaraha-miasa dia resaka fahafantarana ny tandindoza na compréhension de risque dia activité telle moi zany no tena ho tanterana ny voalohany amin'izany dia évaluation macroéconomique des impacts du climat na fanatanterana ilay plan prospérité climat izay iarahana indrindra indrindra ministère ny toekarena sy ny fitantanam-bola. Ny teboka faharoa dia anaovana profil de risque izay hijerevana an'ireo karazana tandindoza zany a efa mitranga eto amintsika mise à jour n'ilay profil de risque efa nitanterana tamin'ny taona 1920 ary ny teboka fahatelo farany a dia fametrahana totanisa anankiray voarindra miaraka amin'ireo mpisehatra isatsokajiny a makasika ny fitantanana ny loza sy ny tandindoza mba hahafahana mametraka an'izay fiaraha-miasa sy fandrindrana tsaratsara kokoa mba hahafahana mampiasa an'izay totanisa izay a tsaratsara kokoa hoatrany. Ny herinandro teo no nitanterana ny atrikasa nanaovana dinika ny fanatanterana ireo tetikasa ireo. Raha toa ka efa voasafidy ihany koa ny orinasa hiandraikitra ny fanatanterana izany raha ny fanazavana ihany. Fa tokantrandro arivo mahery ao amin'ny kommune Ankadikely Ilafy no sitraka ny branche mamora nanomboka ny alatsinainy teo. Ny branche mamora izay tetikasa ny filohan'ny repoblika hitsinjovanareo olona marefo ara-pivelomana. Fa nadiadiny ny felanarakotarosolo eo amin'ny sariny Anjara Rajaonarivelo. Ireo sotrany amin'ny fampandrosoana sy ny fijerenan'ny sosialim-bahoaka ny fanjakana amin'ny alalan'ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana ny fotony ho an'ny kommune Ankadikely Ilafy izao. Tokantrano anarivony mahery eo anatin'ireo fokontany miisa 800 anatin'ny kommune no nisitraka ny branche mamora amin'ny fiandohan'ny herinandro teo. Araka ny baiko napetraky ny présidentn'ny repoblika moa zany a dia misy le hoe branche mamora ary tena nisy le izy eto amin'ity kommune Ankadikely Ilafy ity. Mahatratra eo amin'ny 75 sy arivo ny jiromora azona eto izay isaorana indrindra ny président Dingirina Rajoelina ary tany 800 nday nahazo daholo. Anisan'ny tena nisitraka be dia be izay fa tena isaorana ny président Andrinirina Rajoelina nanome anay an'izany branche mamora izany ary hafaliana ny an'ny fokon'olona nandray anazy. Isan'ireo nisitraka ny branche mamora amin'ny fianakavian'ny Rosalie, izy ireo izay efa nitaonany maro no tsy nampiasa jiro noho izao nahazo ny branche mamora tetikasa ny filohan'ny repoblika izao. Nanapa-kevitra ny anampin'ny fitaovana ao tokantrano toy ny fahita lavitra arak'izany reto fianakaviana kely reto ampifaliana ny ankohonany. Tena tsy nanajiry mihitsy zay tompoko dia misaotra amin'ny filoham-pirenena Rajoelina mba nikarakara ny madinika sy ny tsy manana vadisara lehibe indrindra tompoko dia efa mazava zao ny trano a dia faly mihitsy zay fa sady mba nahazo fanampiana jiro anankiroa niaraka tamin'ilay kontera tamin'ny tarata zay na tonga ny jiro tompoko a dia rehefa mba tonga ilay jiro dia hitanao ihany moa ilay manana kizikely dia mba nikaroka tele tany aman'olona tany a zany satria mba mikara-mahasalama dia hoe mba alaotsikelikely dia lamma ny kizikely zany na tsy maina tara aloha dia mba mipetrapetraka andrano fa tsy mandeha Antonin'ny maro ihany koa ny aina tao anaty aizy ny norina efa mianaka. Izy ireo izay naniry ny anara-baovao toy ny olon-drehetra liam-pivoarana saingy noho ny tsy fahafahana dia tsy afaka nanao izany. Anala fahasahirana an'azy ireo ny fisotrana ny branche mamora arak'izany raha ny fanazavany. Tamin'izay tamin'ny tsy nisy jiro izany dia hita hoe tena jaly mihitsy izay sady tena sahirana satria labozia nampiasainay tamin'izany dia tsy maheno vaovao izay tsy maheno amin'ny na amin'ny radio na amin'ny tele dia tsisy vaovao eno mihitsy fa tena mangina. Fa amin'izao an'izao zany izay no nitenisan'ity jiro ity dia tena nahazo fifaliana sady fahasambarana mahitsy mazava be atao aminay maheno vaovao izay maheno amin'ny tele na amin'ny radio. Ankoatr'izay, tokantrano misy 5000 mahery eo no nisitraka ny vatsinankohonana teto amin'ny kommune Ankadikely Ilafy. Hozaraina tsy ho ela ihany koa andro mponina ny carnet biometrika raha ny fanazavana trany. Ho any amin'ny faritra atsimandrefana kosa isika totosan'ny alakamisy teo ny fifamindram-pitantanana teo amin'ny talenim-paritry ny arena kibonitany ho an'ny faritra atsimandrefana. Ny talenim-paritra teo aloha mino alijaona faly arisosy ny talenim-paritra vaovao raonison ria ny ampitsony nandraisan'ny talenim-paritry ny arena kibonitany vaovao vao nandray ny toerany dia nisy ny fivoriana ny arahany tamin'ireo mpisehatra eo amin'ny arena kibonitany tao anatin'ny faritra atsimandrefana.
ity faritra ity izay manana arena kibontany betsaka sady miavaka ihany koa ary isany loharanokarena ny faritra ny fampidiram-bola entiny ho sehatrio ho fijerena indrindra ny fampandrosoana sy ny anatsarana fitantanana ity loharanokarena ity no anton'ny fivoriana ny arahana ny atrika ny fivoriana ihany koa ireo manam-pahefana ao anatin'ny faritra atsimo andrefana. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena kosa indray natomboka ny zoma teo tao amin'ny kianja manara-penitra velodrome Antsirabe ary aritra roa volana ny fifaninanana ara-panatanjahantena ho an'ny mpiasam-panjakanana ny AZF nanokatra izany tany an-toerana ny filoha nasionalin'ny AZF raha ho an'ny faritry Vakinakaratra dia taranja Misavaly no hifaninanana amin'ity taompilalaovana ity. Fanadihadiny Jameson Randrianarimanana FIVA Antsirabe. Natomboka ny zoma teo teto amin'ny kianja manara-penitra velodrome Antsirabe ny fifaninanana ara-panatanjahantena ho amin'ny mpiasam-panjakana na ny AZF eto Vakinakaratra. Taranja valo ny fifaninanana izay handraisan'ny fitalevam-paritra 20. Maro ny tanjona amin'izao fifaninanana izao. Ny tanjona dia isian'ny firaisankinan'ny mpiasam-panjakana ao amin'ny lafiny tsara. Magnaraka izany dia mba isin'ny mpiasam-panjakana salama. Ny sport dia fagnafody tsy vidim-bola. Maro ny aretina sitrana avy amin'ny sport. Ny tanjona fahatelo dia ny fanaparitahana ny sport d'entretien ny mpiasam-panjakana satria anisan'ny mampirehy antsika mpiasam-panjakana zay ty sport apetrakantsika ty. Ity sport ity dia tokony apetraka mahasport anazy ampanjakana ny fair play satria zao resy antsika na maresiny dia samy modeny bureau fa tsisy mandeha lareny ao na mandeha morizy. Dikan'izany samy tsisy ho antsika fa samy mety foana ary samy mpiasam-panjakana antsika mila mafisina ny firaisankina antsika. Ny taranja baolina kitra ny aonan'ny mpianatry ho inspecteur de polisy ho agent de polisy tamin'ny mpiasan'ny Sisco Betafy no nanomboany ny fifaninanana ny zoma teo. Nambaran'ny filoha nasionalin'ny AZF fa tao anatin'ny fitotoanany tantanany dia tafakatra 580,000 mpiasam-panjakana no mandray anjara amin'ity fifaninanana ity raha 520,000 izany tany am-piandohana. Entitra ny fanaraha-maso an'ireo mpilalao hisoroana ny tsy fanaraha-an-dalàna satria natokana ho amin'ny mpiasam-panjakana ihany ny fananana. Isaky ny alarobisy zoma no anaovana izay fifananana izay amina toerana samihafa eto Antsirabe hatramin'ny 15 ny volana jolay izao. Marina fa ny 15 hatramin'ny 18 ny volana aogositra no atao any antsiranana ny famaranana ny AZF nasionaly. Fantatra ihany koa fa tao eto Antsirabe izany amin'ny taona ho avy araka ny tapaky ny mpikarakara. Araka nefa natsidika tamintsika tany ampanomboana dia nitsidika ny tolilarany filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tamin'ity androany ity tsy ho farany amin'ny fampandrosoana fa ho voalohany toliara mitsinjo any toliara sy ireo mponina ao amin'ny manokana ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina izay tonga nanolotra ireo jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro sy ny lalana amin'ireo fifidy faingo 9 km vita ao an-tampon-tanànan'ny toliara. Mitondra ny andinindinin'izay Judikaela Randrianirina eo amin'ny sarin'ny Antoratsy Andraibe. Toliara tanànan'ny masoandro. Ho azavana anazavany tokantrano eto izany masoandro izany amin'izao fotoana na atoandro na alina. Falifaly ery tsy lavina andeha ody mitondra ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro nomeny ny filoha Andry Rajoelina azy. Aky na miandry Rajoely jiro zao koa tsy fahaiza avao velomany aizina tonga ato an-trano ny azavana sady tsy mandany vola mba afaka mietraka vola kely tahiry azony ividana ny zavatra hafa amin'izay izy mianakafy kely. Miova aloha le fidiram-bola zany mba afaka anaovana sakafo satria le petrole na jiro ny jirama somary miakatra be amin'izao de en plus misy an'io jiro nomeny Andry Rajoelina zany mba mihena kely le depense amin'le hazavana satria fa misy panneau solaire moa io de fa chargé va masoandro avao io tsy andoavajala zany nanikio mila amisoa manomboka hariva. Fa anisan'ny tena mafaly azy ihany koa de ireo zanany miravavy kely reto zay tsy hanatesona anatin'ny aizina ntsony. Ajato io zao manahaka an'izao zao hianatsy leçon zao hariva de fa mila jiro ndrozy manahaka izay koa mifoha maray satria maray indray moa zahay mamarotsy maraina be zany amin'ny telo fa mifoha de ilana jiro. Toany tsy lavina dia anarivony nipony toliara androany no nahazo ny azavana ao an-tokantranony. Anatsara ny fiainan'izy ireo sy ny vahoakan'ny toliara manontolo no atao ho ny filoham-pirenena tonga eto mizary izany araka ny vinana petrany hoe fanomezan-danja ny maha olona.
wana ruisa kutoka tani tatulia ifafutinchi tiki ifanashuti tiki arifanampi tiki ya anampi anarewa apandusu anarewa aritura su anarewa kata toki la toki wala zemtunda zavana unitunda sumara na zatsumara nanombu kanzara ziru tiki anduwati tawa mzimnazi zaya efa nanombu kanzara karne tiki karne pukutani manara pentu te zau zaua isaka ny tokantrano zay mbola mampiasa petrôle zay mbola mampiasa labzy tsy mijanona amin'ny fizarana raha tsy mahazo jiro nisa tokantrano isapokontany retrareta etatoliara tompo latompovavy nareo toliara reto a ataopoko nareo sady tiako nareo betsaka ny fodidrafitrasana ataotsika ary mbola betsaka ny mbola ho atao akoatra ny rojiro dia natolotry ny filoha Andry Rajoelina ho an'ny mponitolo iara ihany koa androany ny lalana izay vita tara ary tena tsara tarehy mirefy 7.5 kilometatra miainga avy eo amin'ny chambre de commerce mipakatra any amin'ny sacré cœur dia iny fanadiadiana iny ihany koa no mamarana ny fiarako taminao tamin'ity androany ity ny maresaka avy any amin'ny faritra no arahantsika manomboka eto isaorako ianao nanaraka ny fampilalam-baovaontsika hatramin'ny farany ibra samy manana no iaraka amintsika amin'ny fampilalam-baovao amin'ny fiteny frantsay ny tenako kosa mametraka ny mandra-peona ao amin'ny manaraka indray ary mirarantsika rehetra hotratry ny alatsinain'ny pantekoty herendozy ho amin'ny rahampitso veloma tompoko antoka ny fampandrosoanany firenena ny fananana olom-pirenena vanina sy vonina mila ny fatsapahatenany tsirairay izany ary miainga ao amin'ny ankonana mipaka amin'ny fiarahamonina izany indrindra no tanjona nanaovan'ny mpikaroka sy ny mpandalina ny teny sy ny fomba mampanao malagasy antaramakavelo fa mila belarakevitra sy fifampizarana ary fampiofanana no iray aman-dreny nandritra ny telo andro teto antsirabe ahoana no hafana mamboly toetsainy ny ray aman-dreny a mba hiara isandratra miaraka amin'ny zanany zany hoe ny miara-misandratra manana toetsaina miabo a dia ilay ray aman-dreny a manoana ny zanany a amin'ny famaritana tanjona sy amin'ny fanoritana n'lay lalana dia mampahery azy a ao anatina faritra na rafitra mazava dia ilay ray aman-dreny zany a no nampaherezina voalohany mba ho voromahery misandratra izy akoatra ny fampiofananaireo ray aman-dreny dia nisitraka izany avokoa ny sokajon'olona sy ny sarangan'olona tsy mifidy taona ny songadina nandritra izany ny fandalinana sy famakafakana ny hareny ny teny malagasy nentina nampitana ny afatra izay naliana reo mpiofana tena manan-karena ny teny malagasy dia rehefa tena hoe arahana iainana le hevi-dehibe ao ana finosin'ny teny malagasy a dia hitondratsika hoe hisandratra ary tonga antsika hoe anan-karena mihitsy izany dia raha ny tsirairay avy izany miezaka hoe mampiatrana hoe miezaka manaraka n'ity formation ataony antaramakavelo itya dia aoriana kely eo dia iova be ty firenentsika ity teo ihany koa ny fifampizarana tamin'ny mpandraharah sy ny mpianatra reto farany izay nomena toromarika hibanjinany noaviny sy anatanterahany nofinofiny nambara amin'ny mpampiofana fa ny tsirairay dia tokony hanana teny miabo isan'andro mba isiny ny fahombiazana nofaranana tamin'ny seho an-tsehatra ny sabotsy teo teto amin'ny tranobe ny serasera sy ny kolotsaina ny fampiofanana nomeny antara makavelo teto antsirabe